Manolotra ny araba ao ambapiraritsoa ho antsika mianakavy anatratra ty fotoana androany ity indray aniotsika iresaka mikasika ny Barrea de Madagascar iresaka momba ny PMU ary ambeny valiny Lotobet aza miala ary fa omenanareo daholo ireo vaovao tsara ho fantatra mikasika ny rehetrarehetra ireny mandrapiandry izay aloha dia ometsika ihany koa ny valiny fisarianao maly teo amin'ny resaka Lotobet 450 tamin'ny fitora ariva omaly talata izay nahitana tarehimarika toy izao ray 9 20 ary 4 nahitana andreto tarehimarika dimy reto kosa ho any 535 omaly any enina raiky ambiny folo 20 20 ary 4 roapolo tapitrisa ariary no ampanantenaina ireo izay mahita ny tarehimarika efatra ho an'ny 450 eny fa na tsy mahita ny efatra ianao dia mahazo lela vola ho an'ny 535 kosa ho an'izay mahita ny tarehimarika dimy dia mety ahazo 7,000 alina sy 2 hetsy sy 420 tapitrisa manomboka izao dia ampahafantarina isika rehetra fa intelo miataona zany ny lalao powerball isaky ny herinandro dia ny talata ny alakamisy ary ny alahady omenatsika hatrany eto amin'ity fandarina ity isakariva toy izao ny vokadalao tamin'ny fisariana izay tsy piako tsara fa any Florida moa no atao izany fisariana izany isika eto mahazo milalao ary raha toka tsy maharaka ianao ny vokadalao afaka mijery ianao any amin'ny tranokala hitantsika rehetra any izany lalao powerball izany zay lelandao ary hofantarina avy hatrany ny andindiny momba ny azakazatsoavaly rampitso andao vertsika tsy misy instru ianona azy ok are bonko bleu ianao no mitahaka mitovy bleu tsara ny feonao ya voray bonko rose jaune vert nareo manampy dia ny fetisy manao cœur ok ataontsika an'izay anareo he sambatra izy niomba fianandrazambolide mety tsara Prestobet ny fianakavimbendreo karatra kikisana ny tonga eto ambet 261 Prestobet miandry anao ireo tapakila mahazo he sambatra izy mahazo sambatra ery he sambatra izy mahazo sambatra ery Paris Longchamp ny toerana iazakazana ry zareo eo ambony toerana marindrano mirefy 10,420 metatra ao ankavanana misy nitady manana mpandray anjara 9 isika ny amboara amin'io dia antsoina hoe Reine Marguerite arahantsika ao amin'ny réunion 1 course 5 raha ny anatin'ny site internet any ianao no milalao ary amin'ny fitora sy fahatelony ariva eto Madagasikara fataro avy hatrany ary ireo kasika izany un jockey ndraitsika au base 13 Belts 14 Moss tsara ny fanantenana ho an'ireto jockey manaraka ireto ny 8 Michael Barzalona 2 Cabre Ani 5 Benoist mety hitondra surprise ka anova ny cote-tsika kosa ny 7 Eddie Ardouin 1 Guitro Army 11 Stéphane Pasquier raha tsy mivokadalao teo aloha izany kisaka antsika ho délaissé ny 16 Claudic 9 Stéphane Arny 15 Maxime Guillon raitsika ho favori kosa ka everina ho anisany andrafitra ny kente type ny 13 Belts 3 Aurélien Lemaître Arny 14 Moss ny Moss ihany koa moa ilarina fa 4 io nazo ny coup de cœur atsika amin'ny rapitso io samiaro mandrafitra ny azy ny avy aty aminay aloha zany ho anareo izay tia mamatambonina dia ny 13 6 3 2 Arny 5 raha dominareo tapano iaho ny bety dia andony erany misy fivana kely fiakarany arivo ariary ny tapakila ho an'ireo mpandray anjara ny PMU na ny azakazatsoavaly izany manantena izay fa tsy zay akory no vola no randrana ho atsika rehetrarehetra eo fa betsaka no io no mety ho atsika raha toka atsika ny gain amin'izany tsy arivo ariary fotsiny fa azo amina tapitrisany maromaro ianareo noho izany dia masoary milalao ny programme dalomena atsika eto isanandro toy izao moa dia
mikasika ny Kente Plus ary ny Kente 261. Avelantsika dia hitsambikina hiaraka amin'ny Sportybet sapandalao anankiray ato amin'ny Bet 261 aza mialana. Ho fanomezana fahafapoan'ireo mpilalao pari multipla eto amin'ny Sportybet, milalao valalao roa farafahakeliny ary mahazahoa cashback eo averina aminao ny volanao raha toa ka ray ihany ny diso. Raha toa ka mihoatra ny 25 fitambaran'ireo koty lalao mariny dia averina aminao ny volanao. Raha mihoatra ny 45 kosa dia hitombo avy 2 izany. Raha 60 dia hitombo ny 3 ny volanao. Raha mihoatra ny 90 dia hitombo ny 10 izany. Raha 450 dia hitombo ny 10 kosa ny volanao. Raha 750 dia hitombo ny 10 bezao. Raha mihoatra 950 kosa dia hitombo 100 izany. Manomboka izao ary raha misy diso ray ao anatin'ny tapakila pari multipla dia mahazahoa cashback miaraka amin'ny Sportybet. Misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny Bet 261. Raha milalao multipla 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao. Raha milalao multipla 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao. Raha milalao multipla 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao. Raha milalao multipla 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao. Raha milalao multipla 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezao vola ho azonao. Ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana koty mihoatra na mitovy amin'ny 1,20. Taddio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Miara-mientanentana ny fony malagasy rehetra anahoana ny toyan'ny Barria de Madagascar amin'ny fifanitsanana amin'ny Coupe du Monde raha toa ka sy tafiditra ao anatin'ny CAN isika amin'ny faharoa amby roapolo sy roa arivo io. Benin sy Madagascar no ifandona rampitso eo amin'ny kianjabeany Mahamasina. Engany ka mba hitondra fandresena ny Barria de Madagascar fa na dia zany ary misy tambelina kely tsara ho ampahafantarina antsika ihany fa inevana zay ny Madagascar no resy tao anatin'ny lalao rehetrarehetra nataony. Raha mifandona tamin'ny Benin kosa izy ara-tantara dia manana atsala roa ary resy indroa. Dia somary manala sala tanteraka ihany le izy saingy antenaina fa hitondra herijika ary angovo tanteraka ireo mpilalao Barria de Madagascar. Ikena hoe tsy eo i Marco naratra izy ary tsy eo ihany koa Jeremy Morel fa tena mamiratra aloha hatreto ary tena miaiky azy avokoa any amin'ny Galaxy any Amerikany dia tsy izy akory zany fa i Ryan Ravelson izay mampidi baolina isaky ny miakatra. Antenaina fa ho tafiditra ao anatin'ny composition raha namana amin'io rampitso io ary mbola maro ihany koa ireo mpilalao sangany miaraka aminy mety antenaina fa hitondra fandraisana ho an'ny Barria de Madagascar. Efa mialalao isika rehetrarehetra afaka mitsidika ny any amin'ny atin'ny site web ny Bet 261 raha toa ka maka Barria ianao raha toa koa maka Benin ianao dia tsy maninona fa vola mony antsika no resana eto am'tian'io ity fa tsy fitavatandrazana. Manana lalao hafa koa isika akoatran'io fifanitsanany Barria sy Benin io ireto raha toa ka mila tike maromaro ianao anampina Barria sy Benin dia reto ary nitsongainy manokana mba homena anareo. Algéria ifandonan'ny Djibouti mazava ho azy maresy Algéria. Kenya ifanandrina amin'ny Ouganda inona ihany koa fa ho tavavoaka i Kenya. Raha toa zany samy maresy i Algérie sy Kenya dia manana koty isika ry zareo 2,37 izay 2,37 zay afaka mbola pinao lalao hafa raha tianao ho ampiakarina kokoa. Mirary soa antsika rehetrarehetra ilalao mirary soa antsika rehetra maka Barria. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Lotobet avy hatrany no mitsena antsika ndao ary fatana miaraka amin'ny police de jeu ireo valin'ny fisariana nitotosaina androany alarobia voalohan'ny volana septambra. Voatsapaka an'io voalohan'ny volana septambra atao amin'ny vata fisariany 450 tamraky be folo 7 1 46 50. Ireo tafiakatra tamin'iray 37 21 46 32. Ny voatsapaka tamin'ny telo 6 38 17 29. Ary ny farany tamin'ny anio tamin'ny 5 ora dia ny 26 29 34
2 noho ny fahatereny fotoana dia tsy tonga teto ny tamin'ny fito saingo mena nareo rampitso amin'ny fandaharana izany ny 535 niaraka tamin'ireo kosa dia ny 8 27 3 16 29 ataoko angamba fa rarany sitsiny raha to ka isika mianakavy zay ety amin'ny Antananarivo sy manodidina raha to ka mandalo eny aminareo eny Barea omeo hery izy mety voafetra ny toerana araka ny meny kafo hoe Royal ihany no afaka mitsofoka ao anatin'ny stady vaovao reo Royal reo ny solo tena anotrana fa isia kosa raha eny andalana eny ny toano ataovy ny orakoraka ampaherezo ny ekipantsika mba hitondra ny anaram-boninahitra izany ekipa pirenena malagasy izany mirasoa atsika rehetrarehetra mba hanana toromaso mamy ary mirasoa ihany koa ny ekipa pirenena malagasy mba hivasa fandresena eloham-pena